Tamala narary be, narary la fiavatravana mihitsy tao an-trano. Dia valana be aho sady nandoa be. Dia tena tomany zany aho tao an-trano satria tsy teneniko hoe zavatra efa nomanina tsy ny ela ve, zavatra tokony ataoko ve, zavatra vitako ve, dia za zany zany fivalanana sy aretina zany no anakanako an'ilay izy. Dia tonga an'izany tena tsisy moraly mihitsy satria misy miteny hoe misy La Réunion matanjaka be sy ny raha. Niteneniko hoe za hoa combattante a, na tsara io na ratsy mijoro aho, na ahoana na ahoana ny ataoko tsy maintsy miady aho an'i Madagasikara. Dia isaorana ny Tompo fa vitako ihany izany ilay izy. Dia tsy isa tsy isan'andro ny opportunité izay hisian'ny compétition eto Madagasikara fa enga anie mba ity compétition ity zany mba hitavana ny Malagasy rehetra rehetra, ny atleta surtout ny athlétisme satria efa ela be no nanaovana tsinontsinona ny athlétisme na dia aty maro miteny hoe tsisy performance sy ny tariny. Dia mba izay athlétisme zany mba manaporofo sy ny atleta rehetra rehetra Malagasy rehetra rehetra zany manaporofo hoe manana ny maha izy anay zahay a, ary zahay mijoro foana na ho aiza na ho aiza.